Haleloia! Andriamanitra dia fitiavana. Tian'ny olona rehetra vonjena Andriamanitra, izay nilaloran'i Jesosy ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana ho famonjena antsika. Fa fony mbola mpanota isika, dia maty hamonjy antsika Kristy. Amen. Endrey ny fitiavan-dehibe Nomenao ry Jesoa ho ahy ireny Ny ranao latsaka ho fanavotana Endrey ny fitiavanao Jesoa Jesosy Tompo tia no miantso anao Milaza hoe ny ota avelao Ny lalanao hazava Ny hazinao misava Jesosy Tompo tia no miantso anao Homba hevero izao 'lay Tompo tia Mpamonjinao ny ainy natolony Hamonjy ny olony Tadidio fa Jesosy dia sakaizan'ny mpanota. Tian'ny mpanota ho vonjena Izy fa tsy tiany ota. Izay no anasan'i Jesosy anao anio. Manantona Azy, tiany ianao amin'ny maha izy anao izao. Koa manantona Azy fa tena tia anao Jesosy. Amen. Seigneur, tu m'as aimé tel que je suis. Tu as illuminé ma pauvre vie. Ma route est éclairée, mon âme libérée. Seigneur, tu m'as pris tel que je suis. Haleloia! Atolory Azy ary ny fiainanao. Jesosy mihitsy anie ilay fiainana e! Jesosy ilay fiainana. Raiso Izy ho Tompo sy Mpamonjy anao, dia ho hitanao izany hoe misy fifaliana, misy fiainana, misy fiadanana ao am-ponao. Raiso Izy androany fa tena tia anao Jesosy. Amen. Jesoa raiso ny fiainako ho anao. Ny foko tsy maty homba sasao. Ho lampanao soa hamiratra tokoa Jesoa raiso ny fiainako ho anao Omba hevero izao 'lay Tompo tia Mpamonjinao ny aninao.